Am-pifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy no iarabako anao sy iarahako aminao amin'ity fanolorana ny mety ho toetry ny andro ity ary koa iarabako anao amin'izao nahatongavan'ny fetin'ny Paska 2019. Miarahaba tompoko. Ny amin'ny ankapobeny aloha izany dia somary milamina hatrany tsara ny andro ho an'ny fitsangatsanganana raha ho an'ny rahampitso ny alatsinain'ny Paska izay fa aty amin'ny avaratry ny Nosy aty no ahitantsika ity rahona mandalo kely ity, mety ahitantsika orana amin'iny sy aty amin'ny faritra ny atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Ny alon-drano taty amin'ny atsimon'ny Nosy taty raha ho an'ny anio izy no mbola hitoetra izay Fampiharana mety tsy hivoahana miandriaka izay fa raha ho amin'ny manomboka ny rahampitso 21 aprily kosany izy dia efa manomboka miha malefaka hatrany na hihena ny haavon'ny onjan-drano amin'ny ankapobeny. Ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso no atolotra ho anao. Hisy aloha izany ny orana amin'ny morontsiraka an'iny Sava iny, morontsirak'i Analanjirofo, morontsiraka an'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny, ao koa ny tanànan'i Antsiranana, tanànan'i Toamasina ary ny ary amin'ny Atsimo Nosy ary Taolanaro ary somary mandraondraona ny andro ny any Anosibe, Ambilobe iny. Torak'izay ihany koa aty amin'ny faritra andrefan'ny atitany aty, ny any Bongolava, Itasy, Vakinakaratra iny. Mandrahona izany ny andro amin'ireo faritra ireo, dia ny ankoatran'izay dia maina amin'ny ankapobeny. Ny tolakandro, ahitantsika orana hatrany ny any amin'ny faritra ny Sava iny, Analanjirofo, Antsiranana, ny Toamasina, ny aty amin'ny faritra morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny ary Taolanaro. Hisy orana tandrifindrahona aty amin'ny faritra andrefan'ny afovoan-tany aty, ny any Bongolava, ny any Itasy, ny any Vakinankaratra ary ny tapany avaratr'i Menabe iny. Ny ankoatr'izay moa izany dia hisy koa ny orana tandrifindrahona moa izany aty amin'ny faritra ny Nosy Be, Ambilobe iny. Ny faritra ankoatran'izay moa izany dia maina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny mari-panantsika ndraiky dia tsy dia misy fiovana firy aloha izany tazantsika ny faritry ny afovoan-tany 15, 17 degré celsius, ny faritry ny morontsiraka manodidina ny 21 hatramin'ny 24 degré celsius. Ny mafana indrindra dia somary migaingaina be ny andro aty amin'ny faritra atsimo nosy, ny atitaniny atsimo andrefana iny, torak'izany koa ny aty amin'ny faritra ny Antsohihy aty izany no ahitantsika maripana ambony dia ambony. Ny maripana eto afovoan-tany moa dia manodidididina ny 24 hatramin'ny 26 degré celsius. Ireo toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'ny Madagasikara dia somary baliaka be ny masoandro ny any Paris, Ny any Nairobi, ny any Bangkok, manorana ny andro ny any Johannesburg, maina koa ny andro ny any Nairobi ihany. Ho an'ny nosy manodidina antsika dia misy ny orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy Comores, dia maina ny andro ny any Seychelles sy any La Réunion any. Dia izay indray no marimarina ny fiarahantsika. Mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy. Veloma!